Yeah, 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 yeah. Les Jess Twins, Alain, Malal. On est ensemble, ça bouge pas. Twins, ny atao hoe Jess Twins dia i Jayzo sy Slim J. J, Jayzo, S, Slim J, Twins, kambana, on est ensemble. Rrr. Souvenir d'enfance nanamarika anay indrindra Tamin'ilay nihazakazaka vao. Tamin'izay mbola kely dia nifanenjika izay mirahalahy mifanenjika mifanadala dia tezitra dia tsy haiko nadalako i Alain tamin'izay dia nenjehan'i Lery za dia za za nenjehany io en fait nianjera dia nitsatoka tamin'ny vy ny tongoko dia ato lasa misy goaka be dia aleo nen'i Lery notantarain'i Lery ny suite-ny. Dia nenahy koa nitsatoka tamin'ny vy koa. Le même jour Le io. même zay a, dia eto koa nenahy. Nen'i Lery côté droite dia nenahy côté gauche, samy niara-nitsatoha amin'ny vy. Zay no mahakambana anay roalahy. Tamin'ny voalohany a, tamin'izay le vao nanomboka, tena somary hafahafa kely tamin'ny vadinay le izy satria be dia maro ireo ankizy a izay manantona mandefa MP a, normal be ihany ny place-n'izy roa vavy fa sao ry zareo fantan'ny zareo hoe professionnel ny zavatra ataonay a, une fois zay mitsofoka ao an-trano a, adino daholo ny momba ny asa fa momba ny vie de famille indray rehefa tonga ao an-trano, tsy afangaro zany le izy. Ya ya. Izy tsisy hoe nisy motivation tena marina fa juste hoe voataiza tanatin'le mozika, efa lehibebe koa moa zay vao tena hoe nanomboka ni-intéresser an'le izy 16 17 ans teo vao tena hoe tafalatsaka be tao anatin'le mozika, nanao chorale sy ny sisa, de nandeha ho azy teny le izy de avy eo moa le izy hoe fitiavana mozika de namoaka clip avelao sy sy hira iny a, de mi-passe le izy de lasa zay le source motivation angambany raha zay. Efa nisy a, efa nisy ny échec tao anatin'ny mozika ny anay moa zany a, surtout tamin'ny fiaraha-miasa, efa be dia be zay efa voan'le izy moa zany a, aniko fa tena be dia be nefa tsy nandray anay mirahalahy en considération mihitsy, tena hoe ndraisina natao tsinontsinona zay satria hoe satria hoe tsy haiko hoe on était rien. Fiainana zany rahalahy, t'inquiète on est ensemble, mbola te Voilà. hamaly zay fa eny amin'ny andro indrindra tsika manome fotoana dia ho hitanareo hoe iza ny Jess Twins. Yeah yeah. Black Panther représente Black Man, yeah. Ny raha ohatra hoe super héros ataoko anankiroa mihitsy, ce sont mes parents satria zareo tena nanao sacrifice be tamin'ny fiainana, tena hoe tao anatin'ny surtout tamin'izay mbola kely be reny tao anatin'ny mangidy be zareo a, nefa ils ont réussi de surtout hoe ni-réussir nahavita ankizy mahafinaritra ohatranay izao a, na lehibe anay a, de sy ny sisa big up au daron papa et maman vous aime. Rano, vary, de voanjobory. Trois aliments. Nenah ndray a, nenah aloha ty be be zavatra nojereko fa zary mampime. Alefaso. Nenah a, voanjobory aloha mazava ho azy, de rano a, de katsaka. Tsy mampime mihitsy zany. Alefa malala. Ka tsy hitako izay atao. Mitovy mitovitovy fotsiny ihany. Parcours tena fier anay indrindra dia izao zavatra miseho ataonay izao. Io zany tena hoe tena maha fier anay be ary tena fierté be ho anay ilay izy satria pour une fois dans notre vie on nous prend on nous prend vraiment en considération. Tena hoe raisin'olona zay hoe amin'ny maha hoe artiste anay a, na le ankizy na le ankizy mikarakara anay azy tena ndraisin'ny zareo en considération zay tena io no tena fierté anay ary tsy ho adinonay mandrakizay. Dia indrindra ireo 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 fan sy mpanaraka anay rehetra rehetra rehetra, ireo journaliste, ireo mpiasa rehetra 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 izay manaraka anay roalahy dia tena hoe niraisin'ny zareo zay hoe tena hoe amin'ny maha artiste anay roalahy tena tena faly zay a, tena faly tena faly ary tena fierté be anay a, dia kopa-tanana be ho an'ny IDA satria ireo dia tsy nanala anay roalahy ary zareo mikarakara ny antsika a, dia mankasitraka be a. Ce n'est que le commencement a. Bisous be daholo, mankasitraka On est ensemble à mille. Madagasikara ho anankarena. Madagasikara ho sambatra amin'izay. Nanana rendez-vous tamina sipa zay aho tao amin'ny lycée, tao amin'ny lycée moa zany. De io sipa io nefa efa tara be tamiko mihitsy. De nanao erreur kely mihitsy aho ny tena marina e, satria tonga amin'izay le fotoana de hihaona aminy aho an, de inona no nataoko? Niteneniko indray le vendrana eto akaiky eto hoe ndao mba hiaraka amiko de ahitany zany le sipa hiaraka amiko. Tonga teo aloha de efa niresaka tamin'le sipa de tara be tamiko izy. Poitra tany amin'izay le doma. Hoy izy le sipa tamiko, je préfère ton frère satria izy ohatran'ny adaladala kely ohatranà. Tonga de nampalahelo kely aho nandeha nody aho, izy indray no nampiresaka an'le sipa, za tezitra be, de avy eo de nampidin'le namanay amin'izay hoe raha za lisany tonga de miady de zay ray mandresy, zay mandresy amin'ny lisany mahazo an'le sipa de tena niady koa. Profiter avec mes enfants et ma femme et mes parents et toute la famille. C'est logique. Et malala. C'est pareil quoi. Le sofina. Lava sofina be zareo lahy. Ny artiste préféré anay tamin'ny mbola kely zay Hatramin'izao e. Hatramin'izao tonga de hoe Marion. Marion. Yeah, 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 yeah. De ny any ampitan-dranomasina indray a, be dia be ny artiste anay a, na tonga de Bruno Justin, Mars. ny na tonga de Justin Timberlake. Bruno Mars. Spotify my gueule. Yeah, yeah, yeah. C'était devenu ici au Nos bled. enfants, nos enfants. Et aussi, et tonga eto an-tanindrazana. Bien sûr. Lourd. Ny olona Fort. mpanao ny ratsy a, alors zareo hanao ratsy a, fa mivaly aminy ihany ny ratsy nataony. Zay le Wallahi. karma. Za le mitokatokana, le tsy de be resaka be. Le calme tsara. De malala le môlamôla be sady be resaka, trop sociable même. Ça les beau gosse be noho ny Alain a. De comme il a dit, moi je suis sociable, je suis très gentil, très calme. Io olona kizitombelona. Fa tsy midika hoe so, tsy, tsy sociable za, fa za koa sociable, fa za le mitokatokana, mipetrapetraka, plus sage. Yeah, yeah. Et premier concert tena hoe premier concert nassisteko voalohany a. Tovotray. Oui, Tovotray. Taty Madagascar, Tao tamin'ny Antsahamanitra. 2008 angamba tamin'izay. Non, tamin'ny 2005. Ah, 2005, ouais, Tamin'ny 2005. Yes, tao Antsahamanitra. Yeah, yeah, Tovotray. Big up, frérot. C'est trop d'art, c'est trop bien, c'est trop génial. Satria, hein, misy inconvénient, hein, misy koa ny Avantage. avantage. Ny avantage zao a, afaka mifampisolosolo kely zay mitsamy, afaka mangalangalatra kely. De ny inconvénient a, raha ohatra hoe manaonao foana any lery de mitotona aty aminà ny problème. Zay le izy. Yeah, yeah. Non. Raha raha ohatra hoe navita an'izany tena nilay be mihitsy. Mais bon, dommage. Izy zany le télépathie kely des fois, hein, iny Oui. tena télépathie tena tonga de c'est sur le coup, bim, de zay. Ny natany grand-père satria izy tena efa nitaizany hatramin'ny mbola kely a, zay hatreto aloha tena hoe dadabe an'io tena tia anay ary zay koa tena tia anazy a, izy nitaiza anay ka hatramin'ny nalehibe anay tena hoe mbola niaraka taminay tany France izy, hitanay izy tena farany nanao veloma anazy zay farany a, tena teo zay nandeha nanao veloma anazy a, juste quelques heures après de de lasa izy. Voilà. Yes. Misaotra anareo a mpanaraka anay amin'ny rahalahy zay nan- zay nanohana anay hatrizay ka hatramin'izao a. Ezaka be foana zay hanao zavatra milay a. De misaotra anareo a, mbola mankasitraka, mankatelina fa tena raha tsy teo nareo a, tsy teo koa zay, tsy ohatr'izao zay a, fa tena tsapany be le fitiavanareo anay a, ary zay koa tena miezaka nanao milay be foana e. On est ensemble, ça bouge pas la Yes. Fort, fort, fort. On est ensemble. On vous kiffe de ouf.